Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ankafalina indani arabana chikereta panaraka tapaka niche tv.com masradio.com lecure la voix de Madagascar ni voici nous vato indani no no safidin ortana na ni office partner fizantany tona lamanga hitondrana ndo pitsangatsangana tamty andro niasa botsy fa folo no volana me efatra be folo ambroa rivo ity na tatra 7 kilometatra teo ni lalana nanomboka teny alaka misy ny fenori nanomboka tety amin'ny doany andrianony no netimboany diantongotra katsofarana ratsy teny amin'ny vohitry anosy vato izay misy ny toram-barina andria manjaka tokana sy ny reniny nandray ny lalam-pirenena voalohany tsika ny alatany Antananarivo de tonga teo alaka misy fenorivo de misy an'le nitsofoka kely teo a mankeo amle toerana tsinao hoe Beravina ahitana toerana manatantara zany ary toerana fanamasinana tsinao hoe doaniny andrianony ya de teo no nandehany ditongotra de nandalo tanàna maromaro tsika nandalo ny Soamanjaka de nandalo ny fiadanana de mandalo ny mandrosoa ny fanana tetsy ambany tetsy de eto nosy vato zany tsika zao de ty toerana ity moa toerana manatantara nisy mpanjaka teto a zanak'andria tsy mitovy amin'ny andriana antsoina hoe andria manjaka tokana zay ny mpanjaka tety amin'ity vohitra ity a anosy vato de amin'izao koa moa zany ty toerana ity mbola misy manasina ihany matetika ny andro alamady a sy alakosy ny olona makaty raha fikinina de mety teo natatra teo amin'ny 4 kilometatra teo ny lalana ataotsika raha ny alaviranyny ditongotra zay ny ataotsika iny a eo amin'ny 7 kilometra izy iny de ny tapany ariva zay ho atao reo av eo a misy ditongotra eo amin'ny adiny ray sasany eo de eo amin'ny 3 kilometre eo zany le izy zay ny tonga any ampangabe no farana ampangabe anambotry manjaka misy mampiavaka manokana nyity olikandro hoany ity ve ny mampiavaka anazy a de araka n'le lohahevitra androa moa le hoe balade à travers les orangers zany terre des orangers satria volana me moa tsika zao fampotoana fiakaran'ny voasary satria ty toerany ity malaza nyfambolena voasary raha tsy ilaza hoe ambojafy sy ny tanàna manodidina ny ambojafy ya manahoana kosa efa misy vinavina ve no hoan'ny circuit manaraka ie zay eo amin'ny ofisy paritry ny fizahantany a karakara ditongotra indro isam-bolana de ny sabotsy voalohany volana de ny sabotsy fahefatra ny volana de amin'ny efatra ambyroapolo may zao a ny ditongotra manaraka zay atao de any Toljanahary a any amin'ny lalam-pirenena fahefatra any amin'le hoe village ny père pedro Toljanahary eo amin'ny 60 kilometra mialana Antananarivo zany.